Olona mahery ny fito alina, sy kominan'ny Betsinjaky, mitsinjo ary ny kominan'ny Miary, no misitraka rano fisotro madio amin'izao fotoana izao, noho ny fanatsarana sy fanarenana, ny tobim-pamokarana rano ao Miary, sy fanitarana ary fanavaozana ihany koa ireo fantsona fizarana rano. Tekasaty moa dia vatsian'ny governemanta malagasy vola amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny banky raisam-pirenena izay tantana ny projet pôle intégré de croissance na ny hoe PIC. Kendrena izy tia ampiakarana aloha ny production mba ho afaka maro ny rano zaraina aloha zany, sady nampiakarana koa ny resaka stockage ny réservoir na château d'eau na fataratsika azy. De ny faharoa zay antony anaovana an'izao réception provisoire zao a dia ilay fizarana ny rano manerana ny tanàna zay ahitana borne fontaine misy roanjato. Koa mitsidika an'ity zahay a de hivory rehefa avy eo a andraisana vonjimaika an'ilay asa nataon'ny orinasa sinoa CRCC moa ny bureau d'étude nanao ny contrôle et surveillance de ny artelia ary jirama no atao hoe tompony rehefa avy eo. Vita tsara izy io a fa dia mbola misy ny période de garantie zay mikorira manoloana aorianan'izao fotoana zao. Misy eo amin'ny 70,000 ny olona misitraka rano fanampiny zany a ao an-tampitanana ny Toliara, Betsinjaky, Mitsinjo, Miary. Ankoatr'ireo dia mpampidrano miisa 200 no naparitaka eraky ny kominan'ny Toliara renivohitra sy Mitsinjo sy kominan'ny Miary ary Betsinjaka. Ampian'ny tetikasapiky koa ny kominy urbainan'ny Toliara sy ireo kominina voankasika reto a manomboka amin'n'ity andro an'io tia hatramin'ny faran'ny volana aogostra zany a dia ho tafapetraka ny fomba hitantanana an'ireo borne fontaine 200 voalazako teo ireo satria efa nanomboka talohan'izay ny fanomanana an'izay. Notafiana da 800 mirongo fitaovam-piadiana ny tombony zandary eo Tsimazava komina Malaimbandy distrika Mavy ny faritra 15 ny volana aogostra teo fa nafiana amin'ny andro atoandro satria ny mita tao vovonan'izy ireo no mitsofoka tao an-tanàna ary mbola niverenan'izy ireo ny ampitso 20 aogostra amin'ny anora maraina niara-nisa lahy tamin'ny filaminana trany ny lambamena izay nahitana ratra vitsivitsy naharitra ela rahateo ny fifandonana nisy kosa nydahalo lafo tetsy-ankilany voaporofony tompony andraikitra fa dahalo ireo lavo ireo. Raha iverenana ny zava-nisy natonga an'izay fanafiana kazerina zay a dia ny 15 aogostra io zany a tokotokony tany amin'ny 5 maraina tany a dia nidina any Kianza zany a ny commandant brigade ny gendarmerie Tsimazava miaraka amina gendarme efatra eo a dia lambamena visivisy a izery akaiky a ny fotony satria nisy angom-baovao zany azo a fa misy dahalo mitondra omby avy any amin'ny Mandabe a dia mivory any amin'ny faritra Ambia Fokotany feno arivo a komina rural Tsimazava. Ka rehefa tonga teny zany a dia hita tokoa fa nisy aomby teo a dia tamin'ilay fotoana izeren'ny gendarmerie ny gendarme ny aomby zany a no nisy zany nitifotra nataona dahalo dia zay moa nisy ny fifamaliana dia maty tamin'izay ny olona anankiroa. Ka rehefa tonga teny amin'ny brigade amin'izay zany le gendarme adiny ray tao reny ofo dia nisy orakoraka zany ary nahazo feo koa moa zany le gendarme misy dahalo maromaro hiakatra amonjyn'ny kazerina. Ny feo mandeha moa dia hoe akan'le basy moramora kanefa tsy zay ny zava-misy fa vao niakatra zany zareo a dia sady norakoraka amin'ny sifle izy a no nitifotra avy hatrany a ny braon'ny gendarme zay nisy an'le CB a sy le element maromaro. Nanomboka teo moa zany dia nandeha foana ny feo hoe mbola hiverina zareo. Diny tokoa moa zany fa ny 20 aogostra tokotokony tamin'ny enina maraina dia mbola niverina koa zareo a nanafoka teo a dia nisy moa ny fifampitifirana ihany koa ary mbola nitazonin' zareo igny isa eo amin'ny 100 mahery efa 200 misy aza na nodidina ny brigady. Regny olona voatifotra regny a dia tiany anisan'ny olona ilainy zareo anatin'ny seraserana omby. Voatohitohina tanteraka ny filaminana satria saripady ary fahasahina miopapana ny fanafiana tombona mitandro filaminana mbola mahazo fandrahonana ihany koa hatramin'izao ny kômandy ny zanatoboparitra ny zandarimarim-pirenena ao Tsimazava raha ny fanazavana saingy efa nisy ny fifampiresahana sy ny fifanomezany toky tamin'ireo olobe amin'ny ifehezan'izy ireo ny zanany voalaza fa milamina ny anantoerana ary no atevenina ny fiambenana ny toby sy ny fampandriana fahalemana ny tanàna. Isan'ny laharam-pamehana ho an'ny tanànany Morondava amin'izao ny fahadiovana i Morondava izay toeram-pialan-tsasatra nankafizin'ny maro tamin'ity taon'ity ranomasina, torapasika,
ale de baobaba ny tonga ao an-tsaina vao miresaka ny Morondava. Tsara be sady nahafinaritra be. Izany efa nahita hoe ohatra ny nangatsitsika nefa niambitra tamin'ity. Dia tsara be. Malahelo fotsiny ozy. Le tanàna malala misy rivotra malio, misy rivotra masina. Dia miampy tsaiky toilette publique zao vao maika miatsara. Mila marina ihany anefa ny tsirairay, indrindra ny fanarana ny fomba tany sy izay voalaza ny tompony andraikitra mba hisoroana ny loza. Ho an'ny mpizahatany ihany koa izany dia mila mitandrina ihany indraindray amin'ilay ranomasina. Mila manontany ny olona mipetraka eto hoe azo atao ve milomano sa tsy avy milomano, satria misy le hoe rano mody, misy le rano miakatra, misy koa toerana tsy dia azo androna satria misy port moa tety taloha, misy vy eo ambany eo, dia ireny toerana ireny zany mba tsy hilomanosana rehefa ary indrindraindrindra ihany koa manaja le fomba tany indrindraindrindra rehefa tenen'ny olona tsy mitondra henakisoa makaty dia aza mihinana, fa sy lalao tian'ny ranomasina zany dia aza mihinana henakisoa hoe arahantsika iny, fa tsy hoe finonompoana akory zany fa fomba tany dia mba arahantsika izay rehetrarehetra izay. Efa mihabetsaka amin'izao ireo tera tamin'ny Malagasy tonga aty amin'ny faritra Menabe mampiroborobo ny fizahantany anatiny izay miala avy any amin'ny kilometatra maro hiazo an'ny Morondava saingy mitaraina noho ny aratsin-dalana. Dia falizay teko eto amin'ny tanàna Morondava. Morondava izay tanàna anankiray apresiana mihitsy fizahantany Malagasy ankaty a, tsara ny andro amin'ny plazy mahafinaritra, sécurité mety tsara. Efa maro ny toerana tsy dianay teto fa maro koa mbola tsy hita, mbola mazoto miverina izahay amin'ny taona. Fa ny angatahana fotsiny kosa aloha dia le lalany. Le lalana mety ampiverina anay intsony fa raha Morondava fa miaina makaty foana. Mila fanarenana araka izany ny lalana makaty Morondava, indrindra ny fidirana ao miandro azo izay efa nanaovany solombavam-bahoaka vao fito tao amin'ny distrikta fitarainana hatrin'ny ela. Mpino mandidina ny roa arivo no tonga niatrika ny fionambe nasionalan'ny Tekonina ao amin'ny fiangonana FHKM ny herinandro teo. Fionambe nanomezana fiofanana sy nentina nankalazana sahady ny 55 taona ny fiangonana. Sinodam-paritany efatra, 5 Antananarivo atsimo, 8 Antsirabe, 13 Toliara ary ny 13 fahazavana atsimo andrefana niatrika izany izay nitondra ny teny faneva. Tekonina miaina ny fanekena fito miazakazaka manovan'ny tantara, azakazaka masina sy fitoriana ny filazantsara ny fotoana rehetra. Fanamby vavaonina napetraka dia ny anova tantara raha ny voalaza ka nisy ny fanentanana natao amin'ny tokony anatanterahany tsirairay ny adidiny amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana. Afatra ho an'ny vahoaka malagasy a, atao anatin'ny fifidianana dia ny hoe mandehana amin'ny fidy fa zonao ny fidy ary dia tanterao mba tsy miafa no isolo ny toeranao eo amin'izany fifidianana izany. Nototosaina teto Morondava araka izany fionambe nasionalin'ny Tekonina ao amin'ny fiangonana FHKM. Ny fanamafisan'ny orona ny fiaramiasa eo amin'ny sampitandro filaminana no anisan'ny antokaray lehibe mampahombo ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Zava-dehibe araka izany ny fanehoana firaisankina sy fiarahana eo amin'izy ireo. Ny zava-dehibe ho anay dia ny fiarahana ary fantatra loatra fa izany atao hoe firaisankina zany a no hery. Tsy atorantsika malagasy zany fa milany zany atao hoe firaisankina, milany zany hoe famondronana ny hery zany a izao vaninandro iainantsika izao. Raha te hahita fahombiazantsika dia mila miray hina ary raha mitanjona hoe ny firaisankina mila mifankalala bebe kokoa izahay mpitandro ny filaminana. Mila mifankalala ahafahana manatevina an'ilay antsoina hoe firaisankina zay mirafa amin'ny teny vahiny ilay izy hoe mirafermira ny cohésion anana ny atao hoe mpitandro ny filaminana, satria raha ny vaninandro iainantsika dia mafimafy ihany a no ady atrehany ny atao hoe mpitandro ny filaminana izany. Iarahantsika mahalala moa fa faritra Menana zone rouge ny faritra Amoronmania ka rehefa nanapa-kevitra izahay mpitondra ny fandriam-pahalemana miaraka amin'ireo autorité administrative dia ny agnisany ady voalohany amin'izany sy fandriam-pahalemana zany dia ny firaisankina ny mpitandro filaminana zany ka agnisany esika nataonay tamin'izany moa araka ny voalazany mao generala teo dia ny fanatanjahantena dia avy eo koa dia ny firaisana misakafo izay vao nataosika teo
satria ny firaisana misakafo dia mariky ny fifankatiavana. Ho an'ny faritra Moromania, azo tsapahin-tanana ny ezaka fametrahana fandriam-pahalemana vokatry ny fiaramientan'ny mpitandron'ny filaminana. Be ho an'ny faritra Moromania izany a ny firaisankina ny polisy pirenena sy ny gendarmeria pirenena satria raha ho atao amin'ny commune urbaine ambositra dia manao mixte izany a izy ireo ary tena ny hena amin'ny tany ambany indrindra izany a izay tsy fandriam-pahalemana izay no ny fanehoana an'izay firaisankina izay samy a maka ny karo raisiny tsirairay avy a ireo mpitandro filaminana ireo a ary mifanome vaovao tsy tapaka ao ihany koa ny patroy a izay nahafahatsika vahoaka nandry fahalemana taty amin'ny faritra Moromania. Nisy arak'izany ny fiarahana nanasongadinana ny firaisankinina tamin'ny alalan'ny lalao ara-panatanjahantena sy fiara-misakafo ny raisan'ireo zandary sy polisy teto Ambositra ny sabotsy 15 aogositra lasa teo. Itoy hatrany moa ny hetsika toy izao araka ny fantatra. Eto amin'ny kommuny Adilanana distrika an'Ambositra ahitana tany midadasika ny hektarany maro etona anisan'ireo tompo mpamokarana ho an'ny vofonja eto Ambositra na ny campenal belanitra. Heverina hatrany amin'ny 20 hektara ny tany ovolena raha 20 hektara kosa no tanjona foezaka. Efa nisy ny fananganana ny tranony vofonja 10 vofonja no honina sy amokatra eto ho an'ny ministera amin'ny fitsarana zava-dehibe ny fijerena ny zon'olombelona fanindran-dalana amin'ny fahatrarana ny fahavitantena ratsakafo ka anisan'ny antony tsy maintsy rosona amin'ny famokarana. Misy izany ny toeram-pambolena izay hoe ny voafonja no miandraikitra azy natao mba hoe hikarakarana ny sakafo ny ireny a voafonja ireny tsy hoe natao sakafo hoe sakafo fotsiny ihany a fa araky ny fantatritsika dia hoe izy ireny a rehefa miverina eo amin'ny fiarahamonina dia mba misy a traiky efa azony amin'izay izy misehatra ao anatin'izay toeram-pambolena izay satria amena traikefa izy ao anatin'izay fambolena izay. Ny androany izany a dia teto Iadilalana no jerena satria mirefy eo amin'ny 120 hektara eo izy ity. Nidina ifotony jery ny campenal eto Belanitra Iadilalana arak'izany ny ministry ny fitsarana sy ireo mpiaradia aminy teo ihany koa ramatoa governoran'ny faritra Moromania sy ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ny mangahazo ny voanjo voatavo apemba no anisan'ny ovolena eto. Mifetra misehatra maro lafi ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo aty amin'ny faritra Moromania isan-telo volana misy ireo tombana iarahana amin'ireo mpisehatra voankasika mahakasika ny paikady izay napetraka aty anivon'ny faritra. Nitanterahana androany ny jerotoditra na tombana mahakasika ny paikady ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo aty amin'ny faritra Moromania. Fantatsika fa ny fanjarin-tsakafo dia misehatra maro lafi amin'izao ao anatin'izany fahasalamana, fanabeazana, fambolena, fiompiana na ireo sehatra hafa mankasika ny fampandrosoana sy fantatsika fa izany fanjarin-tsakafo izany dia nisan'ny velarany filoham-pirenena ao anatin'ny fahavitantena ny sakafo ary indrindraindrindra mahakasika ny faritra satria ny fametrahana ny fampandrosoana dia tsy maintsy mipetraka ny fanjarin-tsakafo. Ao anatin'izao tatrikasa izao dia hisy ny fametrahana paikady vaovao natanterahana ny fidinana eny fotony amin'ireo kominina ao anatin'ny zaika izany a dia ny projet programma izany atetikasa na ny direction hijerena manokana ireo zay mitokamonina na indrindraindrindra vitsy ireo mpisehatra any amin'ny kominina ireo satria ray ny faritra Moromania ray ny fampandrosoana ary misy ihany koa ny fampikinana ara-toekarena sy ara-tsosialy. Nisy arak'izany ny atrikasa nanaovana jerotodika sy fanjohina ny paikady ny amin'ny tsy fanjarin-tsakafo taty anivon'ny faritra Moromania natao teto Ambositra tanjona ny fandravona ny anatotam-baovao sy ny fanatsarana ireo tetikady rehetra iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Nahitana ireo solotena avy amin'ny mpiara-miombonatoka toy ny jika ireo mpiara-miasa ny faritra ny kommunina ireo taleparitra misehatra amin'ny tetikasa fampandrosoana aty anivon'ny faritra Moromania. Anatanteraka fetin'ny taranaka ny efitsika mambom-pirenina Kristy Fehizoro eto Ambositra ny 7 aogositra ho avy izao ampiavaka izany amin'ity taona ity ny fiaraha-miombona amin'ireo taranaka rehetra amin'ny alalan'ny sakafom-pifaliana sy ny fiara-mifaly amin'ny alalan'ny rotoroto-pifaliana. Tanjona ny azahoana entimanana anangonana ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny fananganana fiangonana any fototrompo farafangana. Ny fandaharam-potoana amin'izay fetin'ny taranaka izay dia ny maraina amin'ny 7
fanimpovavahana mifarana mifandraisana sady fanolorana ireo valopy avy amin'ny isa taranaka rehetra isy fiatsoana taranaka zany eo ny atoandro sakafo piraisana zaraina kely ny andraikitra amin'ny sakafo io mahandro vary ny taranaka fa mahandro loka kosa ny fiangonana renina dia hiara isakafo zany isika rehetra tonga amin'ny fetin'ny taranaka io ny folakandro raha na raha vo rehefa avy sakafo isika dia tonga dia hanomboka avy an-trano ny rotoroto fifaliana ifandrombona ny sampana velona rehetra eto amin'ny fiangonana miampin'ny taranaka ny ezaka ohatratrarintsika miavaka loatra izy ity satria hanangana ny volavoangona dia hananganantsika ny trano fiangonana any vohitromby any farafangana ao anatin'ny azakazaka masina iombonantsika amin'ny fijekem zany ry taranaka raha ohatra ka mandray anjara feno amin'io isika dia atsangana ny fiangonana ny vohitromby dikan'izay dia izao mamonjy fanahin'olona maro isika koa manentana antsika taranaka rehetra ho avy ary andray anjara amin'izany tsangambato ngeda be sangabato lehibe sady masina izany ho an'ny fiangonana zava-dehibe ny famorianareo taranaka any ampelezana isan-taona hanamafisana ny firaisankina sy ny fifankatiavana eo amin'ny samy kristianina ahafahana mampandroso ihany koa ny asan'andriamanitra olona fito no maty telo tamin'izy ireo ankizy telo amby roapolo hafa naratra mafy vokatry ny lozam-pifamovoizana zay nyseho tao amin'ny lalam-pirenena faharoa tao maro voalavo be forona distrika ny moramanga ny alahady roapolo aogositra folakandro kamion ray ny fandona tamina sprintera roa hatramin'ny maraina teo dia mbola ao anatin'ny fanadihadiana ny antony nahatonga ny lozam-pifamovoizana izao ny tompona andraikitra alina ary nisy tamin'ireo maratra no nalefa tany amin'ny toeram-pitsaboana tao moramanga sy tany antananarivo le tômôbila nitondranay tsy nandeha mafoka satria zamako teo amin'ny devant akaiky ny chauffeur dia zay efa mitandrina be mihitsy chauffeur anay hoe tsy andeha mafy zany mba hialana am'le loza ohatra zay nandeha 40 kilometre alheure zay nandeha tamin'ny tournant zany tsy nandeha mafy mihitsy fa le camion avany somary nysosisosy kely hoe tsy amy lany rivotra na fringamba sa lany rivotra na inona zany ozy le bandy nandeha camion niaraka taminay nakatita isan'ireo tetezam-by efa antitra ary nahitana fahasimbana matetika ny tetezana eto sabe amin'ny lalam-pirenena fa telo a mampitoy ny vodiala ao ny distrika nambatonazaka sy ny distrika namparafaravola tsy vitsy ireo fiara no tavela teto noho ny fahasimban'ireo vy mandrafitra ity tetezana ity hatramin'izay ny roso tamin'ny fanamboarana izany ny fitondram-panjakana koa hotapahana mandritry ny ray volana nanomboka ny 5/10 aogositra hatramin'ny 5/10 septambra ny fivezivezena noho ny fanamboarana saingy misy ny lamina izay napetraka dia ny fivoliana amin'ny lalam-by eo any koa ny ora izay andehanan'ireo fiara vaventy zany dia toy izao ny lamina amin'ilay izy lay mandeha zany hoe ny tômôbila zay mitondra toatoanina sainty mihoatra dia miandry amin'ny fotoana zay sokafalalana zany hoe sokafalalana zany dia manomboka amin'ny enina maraina jiska hatramin'ny folo alina no voatazina ny lalana fa akoatrany amin'ny folo alina jiska amin'ny enina maraina no hafana mandeha ho an'ireo fiara vaventy zany dia lay fiara madinika kosa na ny taxi brosy dia ezana mba tsy tondra mpandeha mihitsy ao anatiny fa mandeha amin'ity toerana ity ity efa favoadinika fa mazaka n'izay fiara zay atreretina zay isan'ireo kommuna mamokatra ny kommuna tanambaobe sakay to amin'ny distrika nambatonazaka mbola sakana ho an'ireo tantsaha nefa ny famoanany vokatra no faratsy ny lalana mampifandray azy amin'ireo kommuna sy ny renivohitry ny distrika vitsy noho izany ny mpandrara sy ny mpanangom-bokatra tonga eny an-toerana lalana mirefy 2-30 kilometatra tramonja raha ivoaka hiazon'ny lalam-pirenena fa efatra amby efapolo saingy voatery mandany ora telo vao tafavoaka eny an-toerana ny fiara raha manoloana kommuna tanambobesakay a dia kommuna tena mamokatra ary tena misy ny fandrosoana ny anankiray sakana dia ny lalana zay miditra sy mivoaka ato anatin'ny kommuna betsaka reo vesatra zay entin'ny camion ka materaka miteraka fatapahan'ny tetezana ary misy ihany koa ny fandaniana zay ataon'ny kommuna ka eto a dia miantso
reo tipul andrecita leita, indita ne atunat ni farta fana manga, ba anui, zani asa zai fanta teran, zani indinda indinda, ni faca fanga tana ia tom ni comina tana bo pisa kai comina sola zai nar ne ran maica, din fapt dina na ni stovan, zai afacam pasqua lana la sati iunte la satana, wan fapan suna tom ni comina tana bo pisa kai. Na eo azy izany faratsiny lalana izany mavitrika ny mponina amin'ny fandoavana ny hetitra amin'ny alalan'ny vidim-bokatra azon'izy ireo. Natokan'ireo kommuna ho an'ny fanamboarana ireo tetezina ny tamberimbidy azo avy amin'izay hetitra izay. Ny taona 1500 no nahazo fokontany. Misy sektera miisa 8 ny teto amin'ny fokontany Soarano kommuna Sahamamy distrikta Namparafaravola. Ny taona 1800 izany hoe 10 taona teoriana nefa misy nilaza ho tompony tany izay mirefy 5,73 hektara ao amin'ity fokontany Soarano ity. Tafiditra ao anatin'izany ny voly sy ny foto-drafitrasa efa niariana hatramin'izay. Raha ohatra ka miala ny fokon'olona satria io toerana io zany dia efa misy lakilasy, fa misy fiangonana, fa misy toerana fanaovabôly, fa indrindra ny amin'izao fotoana zao ny olona ao anatin'ny lista fifidianana dia mitetina any amin'ny 374 ao amin'ny sektera anankiray fokontany Satraly Soarano zany. Ka nohon'izany zany dia efa amin'izao ny olona akehitriny koa dia efa sy mamely tegna sony satria efa mitaitaina anatin'ny fandroana amin'izany fotoana zany satria efa misy an'io didy io tonga avana ambony io. Ka nohon'izany re tompoka ho anareo ambaratonga isasoko azy dia mba zareo akaiky ny vahoaka ao a Soarano satria mianjaanja zay mananareo ray aman-dreny any ambony any. Manao antso avy amin'ny jerena akaiky ity toetra raha ity ireo mponina eto Soarano. Eto Morarano Krôma avokoa ny mponina avy amin'ny tanàna manodidina na ireo zanabohitra na ireo fokontany 800 mandrafitra azy no misitraka amin'ny toeram-pitsaboana. Efa manana CSB2 hatramin'izay na kommuna azy ny kommuna Morarano Krôma, saingy noho ny fanoterany sy ny fahasimbany foto-drafitrasa dia nahazo tobim-pahasalamana vaovao izy ireo. Noho ny fitombony isany izay misitraka izay fitsaboana amin'ny tobim-pahasalamana eto Morarano Krôma izay nefa dia hita fa tsy ampy ny filan'ny vahoaka ny tobim-pahasalamana vaovao koa nisy ny tanamaro nataon'ny fokon'olona sy ny tompona andraikitra teo anivo ny fahasalamam-bahoaka eto Amparafaravola. Amin'ny fanavaozana indray ny CSB2 teo aloha mba andraisana ireo terabao tsy fangaro amin'ireo marary hafa. Ny batiman moa zany izy ity efa nampiasaina ho an'ny CSB2 hatramin'ny vonanomboka mihitsy ny tany amin'ny vonanomboka nisy ny hôpitaliko tao Morarano Krôma zany dia tia ny batiman nampiasaina. Dia nisy fotoana zany izy ity moa zany ny terapotsiny kanefa mbola azo ampiasaina tsara dia nanapa-kevitra izay fa ho diovina izy ity ary ho amboarina ho averina amin'ny laona. Dia manana efitrano maromaro izy ity azo andraisana miteraka ka zay ny hoe ny maternité zany no afindra ty ahafahan'ny mba malalaka tsara ny toeram-piasana ahafahany mba hoe miavaka ny marary sy ny terabao. Miasa tsara mihitsy ny hôpitaly ery ambony ary ny mpiasa zany dia tena be dia be ny mpiasa miasa eto amin'ity tobim-pahasalamana Morarano Krôma ity ary ampy tsara mihitsy mizara roa satria eto ny maternité dia ary ambany ery ny consultation. Mampitondra takaitra ary mety mitarika hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy ny diabeta raha tsy voatsabo ara-dalàna, raha nambarany mpitsabo tsy mifidy salatona intsony amin'izao fotoana izao ny olona voan'ny diabeta. Raha ho an'ny vakina karatra manokana izao efa mahatratra 500 sy 2000 ireo olona tonga mitsabo teny ety amin'ny fitoerana mandray ny tanana ny olona diabetika eto Antsirabe na ny Amadia. 400 ny ireo ankizy latsaka ny 800 taona izay 3 taona no kely indrindra. Maro no antony mahatonga ny olona iray ho lasa diabetika. Ny ambaratonga ny voalohany zany dia hoe ity olona isika mbola tsy diabetika, ahoana ny tsy hahatonga aho ho lasa diabetika? Ambaratonga faharoa, izy ity olona ity izaho efa diabetika, ahoana ny tsy hisian'ny vokadratsy ny diabeta ho amiko? Satria ireo vokadratsy ny diabeta ireo no tena mandrebireby ireo, ireo no tena manapotika ny diabetika ireo. Ny ambaratonga fahatelo, izaho diabetika efa manana vokadratsy, ahoana ny tsy hitaran'ilay vokadratsy hiteraka lesoka, hiteraka
fasimbanana fafatisana eo amiko. Zay ngambany nambara tonga anankitelo. Raisika tsirairay ireo zavatra ireo. Raha ny ambara tonga voalohany dia hoe izaho tsy mbola diabetika. Ahoana ny ataoko? Antony dimy no mahatonga ny diabeta amin'ny ankapobeny. Ny antony ray a dia ny tarazo. Manana tarazo fianakaviana diabetika aho. Mety ho lasa diabetika aho. Tsy voatery ho lasa diabetika daholo ny taranaka diabetika, ary tsy ny taranaka diabetika ihany no lasa diabetika. Fa mety mivokasiketra fa ireo misy tarazo aloha dia efa misokadiny iny. Ny ray faharoa dia ny hoe hatavezana. Io moa zany dia verimberina foana hoe rehefa me mitombo ny kibo a dia manatona ny tsy fahasalamana anatin'izany ny diabeta. Samy mandinika ny tenany eo. Rehefa mitombo ny kibo a tsy fahasalamana io. Anaty ray fahatelo a dia ny hoe tsy fihetsem-batana loatra. Eny ambony birao, eny ambony kanape, hitaingy tôbila, hitaingy posy, hitaingina seza, eny ambony fandriana. Zay lava. Tsy mahasalama io. Mitarika mankany amin'ny diabeta io. Fa anatin'ny tsy fihetsem-batana koa ny hoe izaho mpanao sport taloha, mpiasa vatana be taloha, dia nijanona. Matetika miseho mihitsy zay aty amin'ny olona antsika mpianatra mpiasa. Tena amin'ny mpianatra dia manao fampiasam-batana rehefa tonga nahazo asa, nahazo moto, nahazo tôbila, ny vady aman-janaka tsy manao asa vatana intsony, tarika any amin'ny tsy fahasalamana, tarika any amin'ny diabeta. Antony anankiray fahaefatra mahatonga ny diabeta dia ny fisotroana toaka lava. Io moa rehefa tompony dia tompony salegy. Dia isan'andro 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 ny matetitetika farany doran'ilay alkôla le taova tsy miasa intsony arak'izay mahatokony ho izy ilay izy a miseho ny diabeta. Ny antony ray fahadimy ny fanarahany eran-tany mahatonga ny diabeta dia ny taona. Rehefa mitombo ny taona reraka ny taova ohatran'ny vatana manontolo mikentrona ny oditra fotsiny volo sola en reraka ny fo, reraka ny taonana, dia nitaova iny koa reraka lasa mety diabetika ilay olona. Misy ankoatr'ireo olona tsy misy an'ireo zavatra ireo nefa miseho lasa diabetika. Azo soroana tsara ny diabeta raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Mila faharetana sy fitandremana be anefa izany, indrindra ho an'ireo olona efa vo. Nitrangana itrano teto amin'ny fokontany Tsivatry ny Kiamo. Ny sabotsy teo tokony ho tamin'iraika ambin'ny folo sy sasany atoandro. Olana teo amin'ny herinaratra no nahatonga ny famaizany trano. Hoy ireo nanatry maso, tsy nisy anana fohy, tsy nisy olona mihitsy tao an-trano raha ny fanazavana. Naharitra ora roa ny famaizana. Niezaka namonjy ny mpiarabelony, saingy tsy tonga mihitsy izany raha ny fanazavana. Kila ny hafa avokoa ny entana rehetra tao an-trano. Raha filazan'ny fiarahamonina sy ny manodidina dia tompila nandalo teny amin'ny arabe ny olona tany anatiny norakoraka hoe may ilay trano fa nyteto manodidina tsisy neta sady tsisy nahatsikaritra mihitsy. Sarotsarotra ihany aloha satria niezaka ny antson'ny pompier ny olona taty an-toerana satria izay tsy teto fa tsy namaly ny antso zareo. Na dia izany aza ny farimbina mihitsy ny fokon'ny olona namony ny afo sy namoaka ny entana kely izay mbola afaka navoaka taty amin'ny efitra ambany. Fa ny tany amin'ny ambony moa izany dia tena hoe nirehatra tsy haina ataony ninona mihitsy ny afo na dia betsaka aza ny fokon'olona tonga namono avy sy nanondraka rano azy teo. Maro be mihitsy aloha ny fahavoazana anazy anay satria zavatra no ariana nandritra ny taona maro. Tena fotika sarava levon'ny afo daholy, ny vola, ny firavaka, ny entana elektromenage sy ny entana elektronika, ny fanaka, ny gorodona, ny volige, ny tafo. Tena tsisy raisina mihitsy ny tany ambony. Efitra ray ihany taty ambany no hoe tsy tratraky ny afo fa na izany ary simba ihany ny compteur amin'ilay efitra ray. Misy gendarme tompahoriana moa izany etsy ampitanay etsy dia zareo no nezaka niantso ny pompier. Niantso teo eo amin'ny indimy teo izy
Ny solokafa koa izay nampandry asa satria amin'ny tsy teto toerana dia niezaka ny antso ny pompier koa izy satria izy ny teto toerana fiarahamonina ihany izany io miantso eo amin'ny imbalo izy nefa tena misaony libra daholo. Dia misy moa izany ny fianakaviana koa ny antso fa tena misaony libra daholo ny numero izay nantsoanzareo. Tsy fantatra mazava hoe inona ny olona tena tsy nandraisan'ny pompier ny antso sa ve hoe fahadisoany numero fa dia milaza ny antso zareo nefa misaony libra fotsiny tsisy mandray ny appel. Hafahafa ihany loha ilay izy sady tena mampalahelo satria ao amin'ny fotoana tena ilaina amin'ny pompier no hoe tsy mandray appel amin'ny pompier dia lasa miteraka deka be ilay zavatra tsy voavonjy. Manao antsoava amin'ny tompony andraikitra ireto olona ny arambona ireto mba hijerena izao fahavoazana izao. Paikady manokana ho an'ny distrikan'ny Betafy ny polisy pirenena amin'izao manoloana ireo trangana tsy fandriam-pahalemana misy saika miafara amina vonon'olona hatrany ny trangana tsy fandriam-pahalemana miseho ao amin'ny distrikan'ny Betafy raha efa tsy dia nahitana trangana tsy fandriam-pahalemana firy intsony teo aloha dia niverina nalaza ratsy indray izany noho ny fisian'ireo tranganisy tato ato toy izay niseho ny herinandro teo mahakasika ilay vonon'olona mahatsiravina tao am-bom-pionana ka nahafatesana mpianaka. Entitra manomboka izao ny mpitandro ny filaminana. Mazava ho azy moa izany fa tsy maintsy misy foana ny fanentanana ny olona mba tsy hiroso amin'izay tonga dia hoe famonoana izay. Tsitsika ny tompony aina fa Andriamanitra ny tompony aina. Marina tokoa ny lazana teo hoe nisy fotoana teo izany a somary nafanafana ny tsy fandriam-pahalemana tao an-tanàna Betafy nisy ny vakitrano. Fa teo anatrehan'izay izany eo anivon'ny polisy pirenena dia nandray fanapaha-kevitra zay tamin'izany a ny nametraka nanamafy ny patrouille zay atao ao an-tanàna Betafy akoatra ny ataon'ny polisy eo amin'ny komisariat amin'ny Betafy zany a dia nandray fanapaha-kevitra izakay a nanampy ihany koa noramforo isika amin'ny teny frantsay ny patrouille dia nidina tany toerana foana zany a ny polisy avao amin'ny force d'intervention eto an-tanàna Antsirabe zany moa mazava ho azy fa iaraha-miasa amin'ny tompona indray mpanjakana ao an-tanàna Betafy zany dia nitohinitohy foana zany zay a dia nisy vokany kosa zany le izy a ny zato isan-jato mbola tsy afaky ny teny zany tsika fa nisy fiovana kosa zany a manomboka miverina amin'nylaony tsikelikely a ny filaminana an-tanàna Betafy a akoatran'izay moa zany ny tompona indraiky mpanjakana an-tanàna Betafy a dia efa nanentana koa ny mikasika ny famerenana indray a ny andromasy bokon'olona ary izay mahatonga an'ilay filazana ny hoe ny fampandriana fahalemana ny tanàna tsy miambo amin'izany ny mpitandro filaminana rehetrarehetra hoe hahavitan'io e fa ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny besiny maro miaraka amin'ny fokon'olona miaraka amin'ny andromasy bokon'olona izay no afahana mampirindra ny fandriam-pahalemana. Eo ihany koa moa zany le fametrahana an'le bokom-bahiny dia mena andraikitra be dia be ny eo amin'ny fokontany satria ny eo amin'ny fokontany tena malala hoe izany vahiny mandalo eto zanaky ny tanàna ihany ve ny tonga manafika ao amin'ny tanàna sa misy olona aty ivelany dia mba sandratria ny vavaladiny lela mba tsy raitsikombakomba sandratria fa dia inona moa ny anentanana ny rehetrarehetra hoe mba tia entanina ny tanora entanina ny zanakitsika mba tsy ho tonga amin'izany sanatria ny vavaladiny ndray zany hoe asa ratsy na iraitsikombakomba amin'ny olon-dratsy a izay miditra avy any ivelan'ny tanàna zany ny tonga amin'ny tanàna anakiray. Ny zavatra mitranga moa zany rahabebe fa raha zany lova zany tsy dia misy firy fa ny ady tany io zany misy fanolanana foana hoe misy moa zany hoe tany anankiray misy mpandova maro dia le apahany a mivarotra tsy miera amin'ny besiny maro dia eo no nitranganin'ny olana dia indraindray koa zany misy olona milaza hoe efa manana taratasy dia mitranga ny olana fa izahay tsy maintsy manao fanadiadiana ary tsy maintsy manao tatitra foana eo anivon'ny parke zany zay mikasika an'izay raharaha rehetrarehetra mitranga momba ny ady tany fa ny ady amin'ny fandovana zany izay dia matetika mitranga tany a na trano mbola efa iarahana mandova mbola tsy vita ny fizarana indraindray misy alaim-panahy zany a mivarotra tsy iarana besiny maro. Misy ny fiaraha-miasa amin'ny zandary sy ny manam-pahefana ao an-toerana amin'ny fampandriana fahalemana ny distrikan'ny Betafy.
Trano falafa tsy nisy fitoerana fa nilafika tamin'ny tany no toeram-pianaran'ireo mpianatra teto amin'ny CEG Irondro ato amin'ny sisikony Mananjary teo aloha. Ankoatr'izay, mbola rava ihany koa izany tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza ny fanesy taty an-toerana. Ankehitriny, misy ny fanoerana sekoly izay ahitana efitrano fianarana efatra sy efitrano iray fanaovana fikaroana ara-tsientifika, birao iray ho an'ny talenta sekoly ary toeram-pidiovana. Isy ihany koa ny famatsiana herinaratra avy amin'ny herin'ny masoandro tamin'ny alalan'ny UNICEF ho famahana ny olana sedran'ireo mpianatra ato amin'ny CEG Irondro ity. Tena sahirana tokoa izahay tamin'izany fotoana izany satria tragno raty izahay tany ambany izahay nianaran'ny mpianatra. Esendaniny koa amin'izany ny mpampianatra efa sy ampy satria mpampianatra firamima aby no niasa taminay teto. Amin'izao fotoana izao nahazo an'iregny fotodrafitrasa regny efitrano fianarana kefatra miaraka amin'ny salle polyvalent izay miaraka amin'ny ekipa maretraretra dia anisan'ny namaly ny filany ny fanjakana indrindra ny setrin'ny fampianarana ato ny sisiko Mananjary izao fanomboana ny fotodrafitrasa zao ary inoana fa amin'ny sasaka ny premier trimestre dia vidy zao fotodrafitrasa zao. Amaly ny hetahitan'ireo vahoaka eto Irondro izao raha ny fanazavana. Karaina tokoa hatrany zareo teto ny fokontany Irondro komunina tsena volo tsy fisiana izany fotodrafitrasa amin'ny lakilazany satria raha vady. Nisy fotoana aza depute nobera nanolotra taolo nanolotra tafo tany amin'ny 60 sy ny ray any amin'ny 40 any ny zato mahery ho an'ity kominity ho fisizovana an'izany fa ny akinja madinika hianatra ka dia vomeka tanteraka izao fa dia faly ny vahoaka faly koa izay mpitondra faly koa nao fampa. Mangataka kosa nefa ireo ray aman-drenin'ireo mpianatra mba hanomezana mpampianatra raikitra anatevin'ireo mpampianatra firamima eto amin'n'ity CEG Irondro ity. Isan'ireo lalana nampitaraina ny vahoaka ny Mananjary ny lalana makany amin'ny hôpitaly be noho ny faratsiny. Natomboka ny herinandro lasa teo araka izany ny fanohizana ny fanamboarana ity lalana ity raha efa nisy ihany ny fanamboarana amin'ny ampany teo aloha ka lalana Rarivato nampavy amin'ireo 57 metatra no atao miainga avy eo amin'ny travo andovisira hatreny amin'ny hôpitaly be eto Mananjary ary ny lalana amin'ireo 58 metatra miainga avy eo amin'ireo point Tanambao hatrany amin'ny abatoara Mahafinaritra. Fa matsimbola 2 miliara ariary ho an'ny faritra Vadivavy ny taona 2020 no hanatanterahana izao fanamboaran-dalana izao. Ho anakiefatra misy tetao eto natombokosika teo ny teny teny amin'ny roa point Tanambao makary amin'ny abatoara dia ny eto amin'ny eto amin'ny travaux eto andovisira materia hôpitaly izay tena mampikaikaika ny vahoaka misy zany amin'ity faratsiny lalana. Fa dia zao a sorasika ny fitoeram-pazakana isorasika ny président Andrina Razoel nanolotra an'ilay vola 2 miliara izay anaovana lalana ka dia zay ny fanomboana eto. Mbola ronona ataosika androany fa amin'ny herinandro manaraka io indray isika dia mbola nomboka ny sasany koa. Izao no mpirofo fa faritra mijoro ara-dalàna ny faritra Vadivavy raha ny nambaran'ny solombavom-bahoaka voafidy teto Mananjary. Vola 2 miliara nameny filoham-pirenena io a dia natokana anaovan-dalana. Izay ny mpirofo fa région antsena région fahatelo amby roapolo a manana an'izany tetibola natokany fanjakana ohatra n'ireny ireny faritra roa amby roapolo ireny satria maro ny zaka hoe sy région tseka fa fantôme firofo mitoka amin'ny tena zao fa matoa manomboka ny asa dia efa misy vola ao a efa vonina ny vola natsetarahana an'izany atao amin'ny faritra Vadivavy. Tonga nametraka ny vadifototra anomboana n'ity fanamboaran-dalana eto Mananjary ity ireo tompona andraiky mpanjakana mpanatanteraka ty fotony izay notarian'ny governoran'ny faritra Vadivavy ary aritra telo volana ny asa. Manoloana ireo loza maro ny fanesy tato amin'ny faritra Vadivavy dia natsapy ireo mpanjaka fa ho tafady ny tanàna ka noho izany dia nangatam-pitehiana tamin'ny zanahary sy ny razana izy ireo ho famafazana ny tanàna. Teo amin'ny moron-dranomasina tsinanany birao ny faritra no nandanterahana izany ka omby iray no novonoina ary amin'ny mahafombalazana azy dia nisy koa ny toaka gasy sy ny betsy. Mpanjaka maro avy amin'ny trano bety Mananjary sy avy any amin'ny kaomina ambanivohitra no tonga nanolotra ny ity famafazana tanàna ny Mananjary ity. Avy dia miantso anao zanahary. Anao zanahary mako sy adiminay olombelona raha misy zavatra ataonay de toa de manana zavatra atao satria amin'iny mafa nanana ny fadosoany zanak'olombelona ndray izy nomenao fagnahy midiso sy aminao agny fa ambony tany eto
Vurla zonga ta pasua vana mnau zan, ipuna na mnau zan. Vurla unetu hai, atunga tizen vutan vat vav, ito tapu tananan mananzari. Na laika vav, na matinka kama venti. Dienda pandaka dai mera mesam na, ito mamu dingit. Na ngeme, batsi tanandab, na ito mananzari, na ambalarum, manaka tisara vav. Nandindin ka tangat tutunan rumar-mar. Nungu isang bulan ang gamba tangat ng tilo bulan day. Masapan pa susun. Bisot ko sa ifa. Ham na ang yankinan. Anang lala ng tupun lala na. Isuro na yung mandakariba. Anang pamarina na. Edana na yung mandakasay. Arya na ang fangaya. Iyengan na yung mandapapat na yung. Cum zan, mi fun am nawai, i va cam nawai. Am nien ma fun na de smis smis de vota tulc. I un bulai la vota. Si ma naram sac. Mat nyani ca sul marai. Ar caran zan. Ma lul tan to camenu. Ma lul tan besa besa. Ma lul tan limonat de mam. Mi sara. Manam sara nau zangahari. La vumă în nou de care care îmi fac afară, afară, vă la mine în nou. Rata facă ce au nou de din ei, dar vă ce vă luză necă. Zai m-am dut un nou de ea nou mă la lănați. Zai m-am înțară mă de sărai mă de zai. Nu la vă sunt bunar. Bai, e nu le facem e gură. Tungă la nați căzane în cuiru, tu până întreg pânză ca în avi e tontiran. Mitaraina ireo zanakampelezany distrika ny Marlambo izay mipetraka ito Tomasina sy avy any ivelany noho ny faratsiny lalana mampitohy ny Manoro sy Marlambo. Efa nisy ny fanamboarana ny lalana teo aloha saingy tsy hitan'izy ireo ny marina ankehitriny mahatonga ny fitarainana ataon'izy ireo. Tsy maintsy mandeha an-tongotra mahitra ny atelo andro avy ao Manoro vao tonga any an-toerana saingy tsy ny olona rehetra no afaka mavita izany hoy izy ireo. Vokany maro ireo zanaky Marlambo tsy mahita ny tany ny aviany ankehitriny noho ny faratsiny lalana io raha ny fitarehan'izy ireo androany. Toiny zay nytenenin'ny prezidan'ny fikambanan'ny Marlambo, mialatsigny tsy raha hoe tsa nareo mpitondra fanjakana tsy hoe tsy magnano, magnano nareo ary hitane de mizary mikotrokotro mikasika ny lalana Manoro Marlambo. Kanefa izay vahoaka kosa de tsy sahatra miteny ary magnafatra hoe karakory marina mitohy ny makasika ny raha. Karaha ny ataona zany de na zanako Marlambo de zanaka nefa tsara nahita tareny Marlambo zany noho ny antony iny amin'ny lalana, nefa jaly sy jaly ny fandehanana makany Marlambo. Igny zao de tapitra amin'igny vakansy de vita fa tany akefa de tsy tonga tamin'ny vakansy amin'ny ratsian-dalana. Ka aketo de anareo mpitondra fanjakana tsy raha anareo tsy magnano fa mametraka tavandra maventy de maventy mikasika ny fagnamboaran-dalana. Ya, itany amin'igny zareo koa magnano fa magnano moko karaha tsy mety vita de taitaitra amin'igny arô zay. Nisy moko zany izy takeo hoe zany hoe lefa vita terrassement teo aloha zany aherigna pasohana ô, nefa nisy fangatahana tamin'ny entreprise hoe aleo toizy ny terrassement aloha mba accessible na 4x4 agny Marlambo, fa ohatrany contraire an'izay zava-misy ka zay zany mahatonga anay hoe mba tsy tonga am'izay de mba miezaka zany zay mahandresy lahatra tsy tsy hoe nampanohitra fanjakana zay sagnatrany zany fa tegna hitany ny ezaka fa fangatahana zany tsy vitany raiky, tsy vitan'olo raiky fa tsy misahatra zany zay mangataka. Maniry sy mangataka fiainana mivantana amin'ny filoham-pirenena noho izany ireo zanaky Marlambo zay mipetraka ito Tomasina sy avy any ivelany noho ny fijaliana izy ireo amin'ny faratsiny lalana mampitohy ny Manoro sy Marlambo io hoatrany izy ireo androany. Zamuzani, présidente de l'association Assemble pour Marlambo, de Mangataka Fitarenga na Aketu. Satrifa Marmarmi Fitarenga na Nandalfa, Bola Tinaitambukan. Nanganmi na reu levita na reu fa Bola Tsiviti za Tramzo. Ka Mangataka Zangs Mangatani Aketu Mezan de Resaka Lala Ningmi, Lala Ningma Pararene. Tendengan vakansi kang fa de lala na de rasa zale de manja ungu raya tonga manja kange kanga tay na mna ro presidang amno presidang ni rajuel bambar kwa lala na nefa de mzale le ye kange
afaka mangataka fionana seza na misy na afaka miona aminao fa dia tegna mampalahelo izay satria ratsy dia ratsy tegna ratsy any lalana ne. Nivoaka androany alatsinainy 21 aogositra nivalin'ny fanandinana bakaloria ho an'ny faritanin'ny Tomasina. Taoriany famerana ny noty farany ambany indrindra na deliberation izay nitotosaina teto amin'ny sezera tsimolao androany maraina. Anio ariva kosa no mivoaka ny peta-drindrina ho an'ny valin'ny fanadinana raha nambarany ireo tompona andraikitra ny oniversiten'ny Tomasina. Niakatra 2 faingo 5 isanjato ny tahapahafara tamin'ity taona ity raha 8 faingo 8 isanjato tamin'ny taona 2020 izay natana fiakarany 7 faingo 7 isanjato raha tsinjarena dia 8 faingo 5 isanjato ny tapafana ho an'ny fanadinana amin'ny ankapobeany ary 7 faingo 8 isanjato ho an'ny fampianarana teknika. Nivoaka androany alina zany a io baka io a ny resultat ary misy moa ny opérateur mobile zay miara-miasa amin'ny université Tomasina fa ihany koa zany dia hita ao anatin'ny page web bac.univ-tomasina.mz zay bakalorea zay a rehefa mivoaka. Zay lendresana teo ny tamin'ny taona lasa 62% teo a ny tamin'ity teo amin'ny 62.35 io ihany a zay ny mitovitovyny tamin'ny taona lasa ihany zany ny valim-panadinana. Teo amin'ny fahatongavany ireo kopi zany a indrindra ny avy any amin'ny toerana lavitra toy ny avy any Tanamoanampotsy, ny avy any Marontsetra ary ny avy any a Marolambo. Ihany koa zany dia niena amin'ny antsasany a ny isan'ireo a mpitsara fanadinana sy ny secrétaire de correction zany a raha mpitahina tamin'ny tany aloha izany dia fakana diplôma zany a dia misy moa ny banky zay efa miara-miasa amin'ny ofisy ty baka zany a dia misy zany ny amin'ity ny fandaminana bebe kokoa ny anamorana an'izay fandoavana ny vola any amin'ny banky izay a tsy hoisy limite zany ny ao amin'ny gise fa dia zay tonga ao zany dia horaisiny ao amin'ny banky avy izy rehetra ary misy ihany koa zany izay facilité de caisse izay. Ny gadona teto amin'ny seranam-piaramanidina mbala manasy ny Tomasina ny omaly alady 20 aogositra 2020 tamin'ny 4 ora tolakandro ny fiaramanidina nitondra ny afon'ny lalaon'ny nosy na GOI 20 aogositra 2020 saingy noho ny fandaminana dia tamin'ny 4:50 vo nivoaka ny seranam-piaramanidina ilay afo fa anisan'ny nitondra izany voalohany ny governoran'ny faritra Antsinanana sy Ramatoa Minisitra ny asa tanana Sofira Tsiraka. Taorian'izay dia nisy ireo olona efa voafantina nitondra izany ny tety ny tanànan'i Tomasina nanomboka avy eny amin'ny seranam-piaramanidina hatreny malaonany soprety eny amin'ny arabe ny fahaleovantena toerana izay nantotsana ny lanonana fandraisan'ny afo. Ankoatra ireo mpanakanto maro nanafana ny lanonana dia nisy ihany koa ny fanapoana afomanga ny omaly ariva teto Tomasina.
Efa eto anjomampita ny trano trondro ankehitriny no misy ny bureau fipentefa plus fianaratsoa. Tafapetraka niaraka tamin'izany ny fitaovana vaovao entina natsarana ny TV Plus fianaratsoa miaraka amin'ny Radio Plus fianaratsoa izay afaka mampita ny fandaharana rehetra avy any Antananarivo. Nampiarahana amin'izay famondrana toerana izay a ny fametrahana an'izao plateau ny journal ny vaovao a dia misy ihany koa moa ny émission spécial izay atao ilany ato ezaka avy amin'ireto mpiara-miasa amintsika eto fianaratsoa no nahitana an'izao toerana izao na dia efa ela nytady toerana teto fianaratsoa ka ankehitriny dia tafapetraka izy io isaorana anareo tompona andraikitra eto fianaratsoa andramanitra governora ny solotenany mentanàna ny fianaratsoa eo koa ny namana député rola zay avy eto amin'ny faritany ny fianaratsoa sy mananjary izy vao avy niaraka homaly zay moa avy any mananjary dia fanonso mety ray androany madama mpiara-miasa. Ravoravo ny governoran'ny faritra Matsatra Ambony tamin'ny fampitaovana sy fanatsarana ny bron TV Plus fianaratsoa izay avy amin'ny filoata le jeneraly Nicolas Rabe Mananjary. Ny vahoaka dia tsy tokony ho tara amin'ny fampahalalana ny zava-mitranga eto amin'ny firenena raha ny fanazavana. Tombonao ny vaoaka ny fianaratsoa, ny mpanao politika sy ny maro hafa ny fampitaovana afahana mampita ny fandarany manokana eto fianaratsoa hoy ny governora. Etoana amin'ny anaran'ny faty Matsatra Ambony moa izany dia ravoravo ny tenanay tondranao ity zava-maso ity satria dia fiainany marina antsika amin'ny rahalahy izay moa fampidinika teo aiza ihany ny fianaratsoa, aiza ihany ny fianaratsoa. Ary nisy fotoana raha ny teny rehefa ohatra ka tsy ataonao dia aleo ataonay. Kanefa moa izany dia manam-potoana ny zavatra rehetra. Ankehitriny dia tanteraka soa tsara ny fametrahana ny TV Plus a eto tapitanàna ny fianaratsoa. Zava-dehibe izany satria ny vahoaka dia tsy tokony ho tara amin'ny fampahalalana ny zava-misy a ny vaovao sy ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Tsy natao manao ambanin-javatra ny tanànana eto fa na dia sarotra ara ny mametraka dia tsy nikelosoroka anareo groupe TV Plus nametraka nytia plateau vaovao a izay ahafahanay indrindrandrindra izay acteur politika acteur de développement anay anjara amin'ny fandarana rehetra izay io atao. Marina tokoa ny tena teo izay dia mba maniry ihany tena hoe anao émission spéciale satria betsaka ny liana amin'izany ny vahoaka nefa tsy maintsy miangatra any Antananarivo. Ny fotoana nefa vonjovonjehna ozy izy ny fomba fitenenana ka roa ndraka mahavita kosa mety ho fianaratsoa amin'izao fotoana izao dia mena iteka mafibe anao. Itombo-trany ny ampahinina ny TV Plus a ka hanenika ny Madagasikara ray manontolo satria raha ny vaovao a dia tokony fantatry olona tsirairay zany. Raha ny fandaharana dia tokony samy manana ny azy tsirairay ihany koa nyamoa ny faritany. Manefisaorana ny filoata le jeneraly ny vorona TV Plus Madagasikara Nicolas Rabe Mananjary ny ekipan'ny TV Plus fianaratsoa tamin'ny fampitaovana tamin'ny alalan'ny fanatsarana ny TV Plus. Eo ihany koa ny fankasitrahana feny tamin'ireo mpiara-miasa rehetra tamin'ny fanatsarana sy ny fiara-miasa tamin'ny TV Plus. Tonga nanotrona tamin'ny fitokanana ny tibi raha vaovao ny TV Plus fianaratsoa ity ihany koa ireo manam-pahefana maro teto any toerana. Nikadina teto fianaratsoa ny sabotsy fahasivy amby folo ny volana aogositra 23 sy roa arivo lasa teo ny afiny lalaon'ny nosy andiny faraiky amby folo. Notsenana teny amin'ny seranana mpiaramidina be ravina ny afo izay niarana tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana maro teto any toerana. Ny fandimby nitondran'izany ireo atleta misa 20 izay efa nandrombaka ny medaly volamena sy ireo fanandrayanjara tamin'izany. Vahoaka maro mitotorebika izay tantsika amin'ny sary izao nasehony vahoaka ny fianaratsoa tamin'ny fandalovana ity afo ny lalaon'ny nosy ity. Nentana namakivaky ny lalam-pirenena fahafito ary tetỳ amin'ny lapan'ny tanàna ny namaranana ny diabe tamin'ny fitsenanany afo ny lalaon'ny nosy andehan'ny faraiky amby folo izay atao eto Madagasikara izay manomboka ny 15 ny volana aogositra ho avy izao ka hatramin'ny 3 ny volana septambra 2020 sy roa arivo. Matovilohan'ny repoblika ny Madagasikara dia hoe ao am-pony Madagasikara ao am-pony
filoan Republikan Madagascar Andry Rajoelina Fianarantsoa Matsiatrambony ka zay ny antony natonga nitenena ny fa mandalo tsy maintsy mandalo eto Matsiatrambony ny afo ny lalaon'ny nosy. Fahatelo nandraisantsika ny lalaon'ny nosy a eto Madagasikara. Fa raika ambin'ny folo ny lalaon'ny nosy no tanterahantsika manomboka fahadimy amby roapolo ny volana aogostra ka hatramin'ny fahatelo ny volana septambra. Ka de zava-dehibe voninahitra ho an'ny Madagasikara, voninahitra ho antsika aby ny fandraisana n'izany lalaon'ny nosy zany. Fanatanjahantena no ataontsika. Ino moa zany fanatanjahantena zany? Firalahina, firaisankina, fitiavana. Ny fahatongavantsika maro eto dia midika fa miray ny tempo, miray ny tempo ny fontsika malagasy manontolo. Fianarantsoa mandray fahazavana anatin'ny firalahiana no entina andraisana ny afon'ny lalaon'ny nosy ary tokony hanao firaisankina sy fankatiavana hatrany hoy ny filoan'ny teniraim-pirenena. Ray hoe afo fandoro ekotsika tsy mandray afo ho vonoana, tsy avonoantsika ny afo fa fahazavana io, mandray fahazavana Fianarantsoa ao anatin'ny firalahiana koa nosy zany dia kolotsaina sy lesona no raisintsika amin'izany afo olympika izany satria misy dikany io fa afo ny firahalahiana, afo ny fifankatiavana, afo ny firaisankina, afo noho izany dia amin'ny alalan'izany filamina zany sy ny jeu des îles izany a no hanajantsika ny firahalahiana laka ao agnatin'ny fahasamihafana itsika rehetra izao. Nofarana tamin'ny fampisehoana ataon'ny mpanakanto maro teto amin'ny lohan'ny lapan-tanàna ity fandraisan'ny faritra Matsatrambony ny afon'ny lalaon'ny nosy andiny faraika ambin'ny folo ity. Taorian'izay dia nisy ny fanapohana afo manga. Anisan'ny olona matetim-potranga teto amin'ny firenena rehefa ao anatin'ny vanim-potoana ny fifidianana ny fifanolanana misy eo amin'ny fiarahamonina. Tonga hatrany amin'ny faharavan'ny fihavanana izany raha ny fanazavana. Izany na tonga niatrika asa atao eto Fianarantsoa mandritry ny roa andro izay natao andaniana ny lalam-pifidianana sy ny andraikitry ny mpanaramasin'ny fifidianana. Anatratran'izay asa mahamatianina kokoa amin'ny fanaraha-maso fifidianana izay a dia misy fotoana ampahafotoana zany a izay omena manokana ny informaticien izay namokatra le logiciel hampiasainay ary dia hampianarina an'ireo OR tsirairay a ny fomba fampiasana zay logiciel zay a amin'ny alalan'ny tablette izay hampiasain'izy ireo. Marina moa zany a fa ireo OR izay hiatrika nyity atrika asa ity anatin'ny roa andro izay no andeha koa anao a karazana passation de consigne eo anivon'ny OED na observateur électoral de district. Ny tanjona dia sy ny filaminana mandritry ny fifidianana hatao izay mifandimby eto amin'ny firenena. Teraka olona sy tsy fahazotoana manatina tompom-pahasalamana ho anomponina taty amin'ny kômina Androrangavola dia isika ny fanadinany tsy fahalavirarian'ny toeram-pitsaboana. Efa antitra ny fotodrafitrasa ary niteraka faharavany ihany koa ny fandalovan'ny rivotoza batsiray raha ny fanazavana. Lasa niteraka tsy fanatonana toeram-pitsaboana nefa izany fa lasa manao dokotera tena anetrano ireo sendra mararo ireo mponina. Tena ny hôpitaly zany de entanin'ny olona miteraka de sy avoaingantsika noho ny tramo sesary zany e de aladina zany sy fagnambanena
lalo sarasara tokoa zany ny le tragno ao amin'ny tokantragnony ohatran'izay le l'hôpitaly teto de tsy mety zany nyolona hitarihiny zaiky hoe laha ohatra fa sampilamba zany izy de manara ohatrany mangotakotaka amin'ny tragno le sisara mangaseka de ao zany setezany le olona rengatoe ankehitriny kosa nisy ny fandraisandraikitra nataon'ny mpiara-movonantoka misiteran'ny fahasalamam-bahoaka ka navita ny toeram-pitsapona eto amin'ny kômuny Androranga Vola ity mba hanomezana fahasalamana feno sy mahafa-po ho andreo tonga ho tsaboina atsika eto a iandohany tanterana nanao ny fitofanana ny zavarota zany ny arahana tamin'ny ministère en santé sy ny communauté de fanlazanny gouverneur ateo moa zany atsika le nyaminy a fanodidina zany de misaotra bebebe ny ministère en santé sy fitondram-panjakana miara-miasany kobo ary manantena hatrany asay fiara-miasa izay satria araky nyle kabary teo mbola bebebe ny asa iarahantsika amin'ny fanatsarana zay fahasalamam-bahoaka zay a CSB anaky efatra kambizy teo iny a izay tokanana tamin'ny fomba ofisialy ny eto Androranga Vola hitatsika angambo fa tena tsara de tsara le hôpitaly ary VDB tsy noeritreretina hoe ty ambanivohatra tya misy hatramin'ny ty labo misy laboratoira amin'ity CSB ty a zany midika fa tena mijery a ny fiainam-bahoaka ny fitondram-panjakana notokana ny herinalaza teo ty toeram-pitsaboana CSB teo tao amin'ny kômina Androranga Vola de isika ny fanadina izay nyarana tamin'ny mpiara-movinantoka tamin'ny siteran'ny fahasalamam-bahoaka. Mizaka antseranaina amin'ny fiovaovan'ny toetrandro no mponina any amin'ny distrika ny Maritsara mba afantarana ny hery velona any amin'ny toerana ny voka-dratsy ateraky ny dorotanety sy ny fanimbanany tontolo iainana nandritra ny atrika asa fikaroam-baolana maharitra ny fiarovana ny atiala sy ny alarovana. Fafahagna mandresy lahatra ny olona zay miatrika eto fa agnatin'ny fotoan-tsarotra atsika amin'izany fikobabiagna ny tontolo iaignana vokatra ny fanimbagna ndraiky fiovan'ny toetrandro dikan'izany a mila fiovan'ny toetra miova amin'izay a agnaja tsy animba tsy andoro indrindra indrindra satria ny afo ny tegna fahavalo mahamay be. Ny ministera zany mitety faritra miaraka amin'ny ratsa mangaika anay aty fotony a mampafantatra zay zavatra zay a de za moa zany isan'ny magnentagna ihany koa indrindra indrindra mahatompona andraikitry ny faritra rovagna sy faritra kobabiagna dia mampiseho amin'olo rehetra le lanja sy valeuran'izy io a ary ny tokony iarovagna azy maharitra de zay zany no ataoko hoe ezaka goavagna be mba mitohy amin'izay zany le ezaka fagnentanagna zay atao eto a mba hipaka igny fotony agny a andraisany tsiraikaraiky anjara andraikitra amin'ny fampianagna na fagnafagnana mihitsy ny motro mandritra izao atrikasa izao nanehoany reo tompony andraikitra misahana ny fiarovana ny tontolo iainana ahitana ny sampandrarandrandro ny sinialy ny MNP ary ny WCS amin'ny ezaka tony amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izany. Tsy misy kômunina sy fokontany ary vohitra tao adino amin'ny distrika Maritsara hoy ny solomam-bahoaka izay voafidy any an-toerana raha nitafa mivantana tamponina tao Andoamboay kômunina ambanivohitra Antsihabe nandritra ny fandalovana tao an-toerana no nanentana ny mponina iomana zady amin'ny fifidianana. Anareo eto Andoamboay dia vahoaka malagasy vahoaka distrikin'ny Maritsara manana zo feno ikoragnana manana zo feno ifanakalokalozagna hevitry amin'izao fitondragna amin'ny lafiny fampandrosoagna tsy ho ela e ho avy ny fifidianana tô tagno tô agny tagno mpifidianana magnetika antsika jiaby tonga tagno mba hirotsika amin'izany fifidianana izany hifidy ho antsika zay feno zo makasika zany ny valo ambin'ny folo tagno mahamakatra mbola tsarana voasazy zany no manana zo manakara-panondro voasoratra agnatin'izy mpifidianana zany no afaka mandeha mifidy. Nandritra ny fandalovany tio lombofidy ty no nandraisany etaetany mponina ao amin'ny vohitra Andoaboa io no sady nanolorany jiro ho an'ny mponina ao an-toerana ka niranin'izy ireo ny amanginy ny fitondram-panjakana matetika tahaka izao. Misitraka raha ny fisotro madio avokoa ny mponina manodidina ny 5000 amin'ny fokontany Ampondramontso kômunina ambanivohitra Pont-Sophia any amin'ny distrika ny Maritsara mba ahafahana manasongadina anjara toeran'ny rano
dia nataterahana atao amin'ny fokontany io ny festivalin-drano. Natsangana ny festivalin-rano mba hoentiny hikojokojana regny fotodrafitrasa regny. Zay zany ny tanjony nanaovana ny festivalin-rano eto amin'ny tapitanànany Ampondramotso. Tsy vitany indesiny hikojokojana ny fotodrafitrasa ny rano foagna zany ny nanaovantsika festival fa hitadiavam-bola ndesiny hampandroso ny tanànany Ampondramotso zay hanatsarana sy hanaova fotodrafitrasa vaovao mba hampandrosoana tanànany Ampondramotso satria agnisan'ny fokontany liam-pivoarana moa zany fokontany eto Ampondramotso. Efa sampahitanana ny vokatra amin'ny fitondratenany mponina nanomboka nisian'ny festival rano raha ny fanazavana. Laha ny nanaovanay festival zanazo avantage zahay eo amin'izy dia sokafinay eo amin'ny lera ahidina eo amin'ny lera satria misokatra izy mitomboko 5h du matin. Tsary mitapoka pompinay lagny nanaovanay zany. Migiaka raha ny fisotro madia zahay tsisy raha ehe tegna nazahoanay tombony. Andihan'ny fahatelo natao tamin'ity taona ity ka ny loha hevitra namarihana izany dia ny hoe aina ny rano ka tokony kolokoloina. Hetsika maro samihafa no nentina nanamarika izany. Alohavany dia be namakivaky ny tanàna sy ny fampisehoana ny hetsika ara-kolontsaina. Maro samihafa ary nanaroton'ny lehiben'ny distrika teto ihany koa nanolotra ny lehiben'ny boriboritany asa ao amin'ny kommunina Pont Sofia. Na eo aza ny fafahana mamantatra ny vokam-panadinana bakaloria amin'ny alalan'ireo tambazotra mifandraika amin'ny teknôlôjia vaovao dia mbola hafa ihany koa ilay fihetse-po mijery mivantana ny lisitra amin'ny alalan'ny peta-drindrina. Ny aina izany ireo mpiadina bakaloria taty amin'ny faritra Itasy ny tolakandro ny alahady 20 aogositra teo nivoahan'ny lisitra tampomba ofisialy taty antoerana. Ho an'ny teto Merina Rivo renivohitra manokana ohatra dia toerana roa no nafahana ny jery zany teto amin'ny Brown ny Cisco sy teto amin'ny Lycée Merina Rivo. Hita teto avokoa na ny afaliana ho an'ny afaka na ny alahelo ho an'ireo tsinaomby. Tao ihany koa anefa ny ranomaso mpifaliana. Ny fanindan-dalana tamin'ny fivoahan'ny valim-panadinana bakaloria ho an'ny sokajy ankapobeny koa moa ny fivoahany zany ho an'ny sokajy teknika ka raha ho an'ny foibem-panadinana teto Merina Rivo manokana dia natratra 7% ny tahabahafahana ho an'izay fampianarana teknika izay tamin'ireo mpiadina 20% nanala dia afaka ny 70%. Akoatr'ireo toeram-pizahantany efa fantatra hatr'izay aty amin'ny faritra Itasy dia manana ny lanjany eo amin'ny kolontsain'ny faritra sy ny firenena malagasy ihany koa ity vohitra ambony azy misy ny rovan'andriam-bahoaka afovoan'ny tany ity. Andriam-bahoaka afovoan'ny tany izay nanjaka taty antoerana fo ny fahampanjaka. Eto amin'ny ilany atsimo atsinana ny faribeny Itasy ato amin'ny kommunina Manazary distrikan'ny Merina Rivo no misy azy ary ambom-piona ny mpandala ny kolontsaina malagasy avy amin'ny lafivalon'ny Madagasikara na amin'ny andavanandro na indrindra amin'ireny fotoan-dehibe toy ny taom-baovao malagasy sy ny ala maty be ireny. Ho fandrindrana ny fitantanana izay vakoka izay ary
noho izy eo ambany fehiny ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina dia napetraka sy nampafantarana tamin'ny pombo ofisialy ny alakamisy 17 aogositra teo ny olona hitantana ity vohitra ambony azy misy an'andriam-bahoaka afovoany ny tany eto itasy ity. Tany amin'ny volana janoary no nisoniavy ny sekretera jeneraly ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ny noty manendry ny ray aman-drenintsika Randrianjafikolona ho mpitantana ny vohitra. Ray aman-drenintsika ety izy ary ray aman-dreny be a izay mahalala ny anjara tandrifiny ny zanaka tsirairay. Na tiana na tsy tiana dia vohitra manany maha izy azy ary vohitra mirakitra tantara ity vohitra eto ambony azy ity. Zay no mahatonga azy ho vakoka vakom-pirenena, zany hoe iray amin'ireo fananam-panjakana manana ny tantarany ary raisy ny fanjakana mivantana ny fikojakojana ny fitantanana azy ny famerenan-kasina azy ary ny fitantanana azy. Efa mpitantana teto ihany sy Andriamatoa Randrianjafikolona tamin'ny taona 2000 sady filohan'ny zanadrano aty amin'ny faritra rahateo, saingy noho ny antony ara-pahasalamana raha nyfanazavany dia voatery niato izy ary izao naverina izao indray. Soroka miara-milany, tana miara-mandray, maso miara-nijely, samy anasoa dadabe randrem-bahoaka zay ampovoan'ny tany. Zato nanendry teo ny tompoko fanahymasiny dadabe randrem-bahoaka no nahatonga asalan'izao. Ankoatr'ireo mponina sy zanadrano ary tompona andraikitra ty antoerana dia tonga nanatrika izao fotoam-pametrahana ny ompitantana ny rovan'andriam-bahoaka afovoan'ny tany izao. Ny solotena ny taranaka izany mpanjaka izany dia ny princesse Fensoa izay nitsodrano azy rahateo AFB amin'izao asa fikoloana ny vakoka aty amin'ny faritra izao.